Rosia, Fiangonana ny Renin' Andriamanitra. Eo anilanan'ny trano lehibe ao amin'ny fiangonana dia natsangana ny fanampin-trano. Misy porofo fa ny fanampin-trano taty aoriana dia ambany kalitao kokoa. Vita amin'ny vato sy ny sisa tavela amin'ny biriky. Fa ny zavatra mahaliana indrindra dia taloha tao amin'ity tempoly ity dia nisy andry goavana tsy nisy rindrina. Teo aloha dia nisy lalana habaka foana. Aseho fa ny rindrina ao amin'ity arc ity dia natao taty aoriana. Biriky hafa, fanamboarana hafa. Asa ratsy be. Nampidirina ny biriky tamin'ny takelaka hazo, tsy nanao fanamafisana biriky. Ity arc ity dia vita amin'ny biriky taty aoriana, be dia be taorian'ny fananganana ny trano fiangonana. Andao hijery amin'ny lafiny hafa. Tsara hita ny fivakisana eo anelanelan'ny rindrina sy ny fanamboarana taty aoriana. Mandeha manodidina ny sisin'ny varavarankely voafafa ny fivakisana. Samy hafa ny briks, samy hafa ny lokon'ny simenitra, ary samy hafa ny hatevin'ny tsipìka. Tsy misy isalasalana fa ny varavarankely boribory dia nafoy taty aoriana. Misy ny zava misy fa ireo arche lehibe ireo dia tsy nanana rindrina taloha. Nisy lalana mankany amin'ny arabe teto. Amin'ny lafiny telo rehetra. Fantatrareo fa amin'ny toetr'andro mangatsiaka any Rosia dia tsy azo ampiasaina ny fiangonana toy izany. Nahoana no nanangana fiangonana tsy misy rindrina ny Rosiana voalohany, ary avy eo no nanomboka nanao asa tsy matotra hanamboatra ny fidirana lehibe?